entopoka salama topoka efa tafiditra ianao salama rahatampiaina efa makafakarana ataonareo tany momba hafatrana sy ny fako adika mitena kena ho azy satria efa namafirakiky ny malagasy zany maleo ny amin'ity fividiananty ihany no sinareka keto raha tsaronareo tamin'ny herinandro fa nisy namana ampena anankiray hoe hita eo amin'izay azy tena mpanohatra tany be tany efa antena matony etsika fotsy tsy naomby dia misy antony eo nohon'ny politika avolenta dia vaky moa nyresaka zany tany fakomazy hoe naomby a nitetikady ny iromara nampiasa ny numéro deo tao anatin'izao zavatra zao dia eto zany dia milaza mipiny fa tsisy namanareo zany reo naray asa fa olona mpifahavalo aminareo daholo nareo miaraka aminareo anatin'ny mpanoheran'ireo azy hitanareo amin'izao no hoe mpanohitra manendrika mpanohitra dia tokony eritreretra zany ny timo manomboka eto na vitanareo na tsy vitanareo tsy miaraka amin'ireo fa misaraka amin'ireo nareo ny antony dia tsotra olona nanonga mpanjakana niaraka tamin'Andriamatoandro Rajoelina tany 2009 daholo ireo mivadika palitao miaraka aminareo ireo zay kampy mizarazarana anareo ho tafitika ao anatin'izao vovony zao fa tafitika ao anatin'ny vovony samatsara ny zay zany mamasy an'Andriamatoandro Rajoelina fa masy izy fa hainy no zarazara napitika anareo tsy azo fahefana intsony ao anatin'ny fifidianana saiko zany natakatareo na tsy takatareo fa zava-misy dia izay satria ohatra hoe sideny na zany zany azo tinoy zany fa mpanao politika malaza mampanendy fiaravalomana zany dia mandeha reo rehetrarehetra reo ohatra hoe miado ny André Nobel mpanendy fiaravalomana zany tampotampoka teny etika fotsy ny saratra ny zara roa dia any zany hita hoe efa voazarazarany tsara ary niseo zany tamin'ity fifidianana mety ny amin'ny tenanareo ao anatin'ny fitenenana sy fanaratinana nareo dia potra izy na manao fanambarany ampidirina amonjaronjeko datafara gasikara tahina izy apotika somatsara ntina ao anatin'izany rehetrarehetra zany mbola afaka mamerina ianao rehefa avy eo fa tsika moa zany sady mba manao adihevitra ihany koa anatin'le izy fa tsy azo raisina fotsiny ko mantsy le hoe 2024 fotsiny resaka politika io zany misy dynamique io fa raha ohatra moa zany zao resahana tamin'ny 2018 iny ny alohan'ny élection sy ny zavatra misy dia nisy ny atao hoe etsika ny 73 député iny ny tao anatin'ny 73 député zany nandrafitra zany tompoko dia ny TGV sy ny tim zay zany aloha nytao anatin'le izy dia ahoana ny eritreretana le satria mitsoro minoatra kely ny TGV sy ny tim zany dia mifanongana tamin'ny 2009 ahoana zany no anazavana le izy satria zao maromaro ny élection tranga taoneran'eran'izay nanana candidat ny tim tamin'ny 2013 ny deuxième session atay ny deuxième tour ny élection présidentielle tamin'ny 2013 dia nampiarahana tamin'le législative dia nisy vokatra teo nisy vokatra hoa efa nisy ny vokatra tamin'izay fotoan'izay dia tsy fantatra izy aloha no nandresy tamin'ny présidentielle tamin'ny deuxième tour vitiny nisy élection présidentielle satria resaka parti zao le resahana aloha dia taty amin'ny 2018 inona ny résultat teo dia fenarahana hita tsy isy resaka manao tantara na angano fa voaka ny résultat teo amin'ny ACC dia nandeha ny 7 janoary ny 7 sy roa arivo dia nisy ny prestation de serment zany na ny lanonam-pianianana nametrahana samboady ny tanterahana tetsy ny kanjamy mahamasina tamin'ny fotoany zany tsisy resaka tantara na hoe angano fa dia milaza ny zava-misy fotsiny tsika dia maninona zany le izy loatrany hoe amin'izao fotoana zao mipitaka matsy le izy hoe 2013 taina Razafinjoelina zany vao nanangana toko fotelo taona ny antoko tsy candidat ireny résultat 2018 feno 9 taona ny atoko ny taina Razafinjoelina tia tanindrazana fa tsy candidat izy fa reny ny résultat tonga ny 2023
supporter candidat tahina Razafinjoelina raha izy andresahako fa ny tokony efa nandrotsaka candidat tamin'ny fifidianana be ny tanàna tamin'ny 2019 zay nisy commune 430 ny nandrotsahana 5 nanana be ny tanàna ary mpanolotsaina nisy efa 10 mahery tamin'ny communal tamin'ny 2019 taty amin'ny 2023 zany a ny candidat tahina tsy nanova zany tsy nanova mihitsy ny résultat ny fisiny ka le am'izao fotoana zao zany lasa hoe raha ohatra izy raisina fotsiny amin'ny hoe 2024 raha de hoe zany ve izy de fahatelo zany mba mari akory retena mba manao adevitra ho antsika fa tena mila meno amin'ny saina tony sy meny tsara hoe era somaromaka ny teniny de raha manaraka tsara ny zavatra ndray de hoe raha ny fahitako azy mba manao analyzy izy zany de zao zany le zavatra mitranga toditra ny fantsy amin'ny alabato ny eo fitondrana toditra ny fantsy nisy alabato nampiasainareo outrance ny ordonnance ary de samy milaza fa tena tsy manara-dalàna ary tokony disqualifiena hatramin'le candidat ny mpitondra fanjakana no hatramin'le filazana fa hoe taitsy amin'ny tamin'ny 6 novembre tetsy amin'ny Mahamasina nisy filazana pabe maso no hoe izany tanàna zano candidat mpanjakana izano rôle sa ve ahoana ary gouverneur sa ahoana ary député zany nginy to hoe tsy azo atonono zany fa voarakitra tsara zany ary nisy vidéo zany ka am'izao fotoana zao raha hoe ny tenin'ny gouverneur hoe misaotra ny tahina fa navita mission tahina de zao le zavatra mitranga zany zay zany zao nohatrany hoe itipoteniny hafa iny sy tony hoe io ary fa tena mitombo de satria zany a min'ny tenin'ny gouverneur ny olona de ohatra manamarina an'le zavatra andresahana zay tsisy mamaly tany alonga hoe efa nareo nge zany miaraka de mifampiniteniteneniny sy nitsisa de tsy fantatra hoe vao may manamafy an'izany zany ny fitipotenin'ny olona fa hoe satria tena marina raha samy mba manao analyzy ao anatin'izy ary tokony indry atiana de hoe satria toditra ny fantsy ny fanakianana amin'ny lalan'ny alabatsy ny ordonnance ny ety amin'ny fitondrana tsy maintsy mitady zavatra izy mba hanakonana zany andrepirebe lasaina ndray aloha tsy fatoka amin'ny tsy hifatoka any de aloha ny mody mandraraka menaka ato de atonay zany ny fampitsakotsako de normal be de tonga am'le hoe ainy zareo hoe mety le stratégie izy ihany keny miteny rasomaromaka na mety le stratégie anay ao anatin'le satria ataony zay kodotro atao anatiny ato adino a le atsy amin'le mikomaky ato satria eritrereto hoe hatram'izao nge isiny de tsy mamoaka le foronambokatra farany efa nioarana ny 5 andro teny amin'ny SRMV fa de miandrasan'le 10 andro hatramin'ny 24 décembre de zay mivoaka eo mivoaka de zany rehetrarehetra zany da ndray raisina ny antso manaraka aloha de miady hevitra eto tsika eny tompoko ndao za tsisy makasitraka an'le zokony antso teo ny tena marina zany a le fanazavanareo a amin'ny lafiny indray misy fahamarinana nefa amin'ny lafiny indray ny tena zava-tangatahana vahoaka zany le tefanireo fanehoan-kevitra be de be reo mihitsy no mba samy andray na iantso mpanao gazety amin'ny zavatra zany tena tiako tenenina amin'izy mantsiny de zao nareo teo no miteny hoe mitady andraraka menaka amin'ny mpitondra marina zany fa iny zavatra tsapanareo atao anatin'le zavatra tsika moa zany atao hoe tsy tsapatsika satria tsika mbola mitory atao hoe zavatra tsy tsapatsika iny de be nao anatin'ny mpanohatra raha miparitaka de rehefa kelikely koa zany rehefa tena mafy ny azany sy teny ramena soloneko de anao ampamoaka de iteny olona hafa ndray izy de ahoana le mpanohatra satria sy teny ramena soloneko koa am'izao tena mahavaivay be ny tsy teny anarany de miteny ahy eo tena mahavaivay be le zavatra teneny momba sy teny hoe tsy mpanohatra ohatry zany de mipakitaka zany hoe de iteny kosa anaty le filohan'ny izy ty ajo raha sanatria teny koa izy de ohatry ny ahoana de aiza am'izay no avy fa tsika ho manome espace ho an'ny fitondrana iny tena maro fa ny zavatra mbola angatahako de mivondrona ianareo mpanohatra anono ny amboponareo na i Ravalimana zany na i Tahina Razafinjoelina na sy tena mena solona ka anono ny amboponareo raha tena tia tanindrazana nareo raha tena misy marina zany zavatra zany a de odio tsy hita aloha fa de anankiray ihany ny ombonana de mialabato fampahoriana ny vahoaka eto Madagasikara fa raha vitanareo reo miparitaka reo zany a de lesona lehibe ary tantara tsy ho adonony eto amin'ity Madagasikara ty zay fa misaotra betsaka fa miditra ihany moa raha ohatra
zay mihitsy le ka mila miadihevitsika ao anatin'le zavatra mitrangy tsy tena zavatra misy inge zany de hoe ho afenina na tsy ho ampalalana ny olona veny fa marina ary hoe alohan'ny fotoana no tsara zay misy an'izay koa le amintsika malagasy hoe alohan'ny fotoana no tsara fa raha ohatra sy mbola sarosarotra izy am'izao fotoana zao de manaraka eo ihany ndalo raisina salama toko somary radio fanao mihitsy fa tsy manino izahako rehefa miresaka ny zahatra misety Madagasikara resaka foana hoe rafitra le système mihitsy zany a le rafitra tsy mety ny tsika io a manaraka ny rafitra frantsay ara-politika ny rafitra frantsay ara-politika de misy io pluralité des partis io misy à gauche extrême gauche droite extrême droite centre tsy fantatro tsony de io hitanareo zo mitakany fransa io tsy ampiray vola sa ro vola napatitakany ny premier ministre de manaraka ty zay ko tsika gasy io de le mpanohitra am'teny mpanohitra le lamana teo tena handicapé be ny mpanohitra misy ny a satria izy mipatitaka manao an'iny any à gauche extrême gauche ny namany any a droite extrême droite sy ny namany any tsy mety mombokevitra ny fanjakana rehetra manao le ataony ny système anglisy a de roa fotsiny ny mpanohitra ny américaine ho champion zany démocratie za fa ny américaine tsy valopolo-solonjato taona fa nareo mahita parti afa tsy démocrate sy républicain reo ihany fa maty-paty ao ny any anglisy tsy misy afa sy travailliste sy ny conservateur any Allemagne nangamba ny atelo sa roa sa telo sy daditiko zay misy izay ny système anglo-saxon tokoa dia mpanohitra sy no pouvoir roa ihany fa système frantsay io zavon-tany io tsy hainao tsy nety Madagasikara efa misy atoko raha ny fantatro ny soratana tany amin'ny ministère-ny tany tsy efa misy roanjato tsy hainao manao ino rafitra amin'ny problème manio ny fifidianana io mbola rafitra ihany koa io rehefa filohan'ny république tsika fidy a i Madagasikara circonscription électorale midika an'izay a na ny Bekoa na ny Fianarantsoa na ny Tuliara na mission any a dia ny vatona rotrako de comptabiliser amin'ny olona fidiko fa rehefa solom-bavamboaka fidina de district iray iny circonscription électorale district iray midika an'izany a ny olona tsy voasoratra anaty liste électorale ao zany tokony tsy fidy ao fa gaga sy talanjona ako a fa Fianarantsoa nisy razoana 1900 olona faiza zany reny tsy mipetraka ao nge zany reny tsy anaty le circonscription électorale anio nge zany reny olona reny le fidy maire tsika iny a de zay olona anatin'le commune io ihany no tokony fidy ao raha ny tokony ho izy kanefany varina mahita razo mahita ordonnance tsy hainao tsiny avaiza inona raha ny lalàna de sao rehefa mikatona ny fandroatana liste électorale hoe nitsokafana de nakatony iny de tokony tsy voaina ndray raha tsy amin'ny daty manaraka fa tsy hoe nde hifidy tonga fividianana mera sokatra tampoka teo de misy ordonnance tampoka tsy asera alapato nge zany lalàna daholo manringy anatin'izany système sy rafitra daholo no mahatonga an'izany ka raha mbola izay tsy hovaitsika iny mangalabato foana zay mpitondra eo eny ary de zay aloha zany ny hevitry ny piano anankiray iny a de toizantsika ihany satria raha tsy mahazo raisina tematemaka i raha somary maka zao mbola iteny indray rapitso anao fandarana manokana izy karazana jeritotika de 8 heures mbola namaso ny zava-boalazany izy sa hoe ahoana samy miandry ingely izy amin'ny fanaovana politika de samy manana ny fomba io mbola ataontsika aloha hevitra hoe malagasy iny natao hoe politika satria tamin'ny andron'ny grika matsiny namaritana an'io de efa tamin'ny taloha zany efa tonga de agnano fa mba miova ny zavatra etra fa aloha mba hanana famaritana atao politika angasy ny politika angasy de manao tsinjotsindro de mba manao zay fotsiny ohana tsy fantaro ien toko salama ianao e allo ny topoka de afaly raba zala vatefiongdany any izy io afaty foana mpanao politika misy manomboka tany amin'ny professeur vatan'izay independé any ho anareo reo ny tin'olona fa raha vao manao adalàna independé titin'olona iso zay le izy fa boka malagasy ane mandrika vao manao adalàna ze ny valiny amreny kristiana andre very le izy tin'olona anao miampy ny alabato moa de very ndray sy roa le iny mety ihany fa fatelo sy ny fahefatra eo le itao anao erreur kely anao misy erreur nataony candidat numéro 2 zany keny teto fa aza mamaly aza manao an'iny debaty enao hoe any sur plateau iny ny tena mpamoaka manana hevitra tsara zao le izy lasa very any kilomètre taty any le izy aviny lasa takona le izy zay le izy erreur nany an'ty makoary nisy erreur misy tsy midina tany amin'ny rehetrarehetra nanao no papelezakeo fa lasa tsy haiko hoe aiza ihany no atao
dia ny olona bonde mahalina zay na fa tsy mahay mira nefa mifiditra mandihy zay le izy misy erreur daholo indray mpandeha any no tian'ny olona fa tsy le condition ny fiarina vao manao erreur kely na parti politique na fa côté le conduite akoatrany fitondrana aloha vao jerenareo ny vao mialo eo fitondrana io TGV io jereo fa very amin'ny KPC io tsisy tia mihitsy ny olona fa io mitazominy ela be zay nidirako amin'ny fa momba ny resaka hoe libéra politique ty amin'ny Afrique analyziko ty raha manao kanina ve anao ka ny ekipanao resy 5-0 enao mamono tena amin'io dia ao aminao ihany de mbola misy ny amin'ny match so dia mba fanatrana olona re za tena menatra rehetra fandratrana io enao hoe jisy atao ambony tany dia atao aminao misy amin'ny libéra politique hoe aty amin'ny Afrique tena oriny rehetra efa mba continue izy mba amin'ny calcul an'izany mba nanao inona fandratrana na nivoaka ny fanaro mamena ihomoro ary minene aty dia ho possible ve zany brito ataovy ala vao tena fotsinao hoe kanina itsika resy foana tany amin'ny kanina resy 5-0 resy mamono tena ny akipo amin'ity dia aoto amintsika zay mbola misy an'leo amin'ny dimanche asa zanafa dia tena mamenatra olona nenao aty jiro tapaka ny ranotro mandeha ny verina nzay izy ala vato feno dia omby dimanche zaveno oreretra mba tsy fisainana kely any marina ino famenarana io samy tezan'ray aman-dreny ny fomba nitezana azy dia zao le izy mba tezao araka ny fomba miendrika any le resany za marina mba halala menatra fa tena mahamenatra olona raha ohatr'izao nefa rahatika sotra zala misy fomba filazany zareo frantsay azy zay ry Brito vaincra sans péril en triomphe sans gloire aloha lefako any any iny zay ngely izy andalo raisina ny antso efa voninao mba teo dia manao itsika miarapara eny tompoko miarapa tompoko salame zany andray fotsiny a hoe eo amin'le fanaovana politique eto Madagasikara tsika koa zany tokony araka an'le io nanomboka tamin'ny 2009 ngefa tandahansa anankiroa mitera fa zany hoe basé tamin'ny olona anankiroa le izy atselany rahavalonanana andaniny andro ajoerana dia rehefa nandeha le vampotona tonga aty amin'ny 2018 dia hoe nini tany amin'ny 2013 nyray fitondram-panjakany rajonary matianina dia tao anatin'le lalam-pifidianana ny korotanan'le 63 député dia tany zay dia efa nisy mikimaka indray tao ampifidianana dia laza fa hoe misy doublon tany zany fa le nanana ny profo hoe doublon efa tasiatina fanambarany asisi zay izy vontsiny dia any mavidatsika dia nareo manontany io fa ve tsika satria raha le mpitondra midongizona be ohatrany io ahoana moa ny ovavy olona entiny jerena iny filohan'ny TGV tsy menatra izy miteny an'ireny za zany ny teo antera mba ny safy vava ihany aho ianao raha filohana toko tsy mety misy anatin'ny lalàna fifidianana akory nanao fifidianana izy tany any SMS fa tsy lany izy dia misotasota be izy be sotasota io rangaha io ka tika aty amin'tyko za tiako Madagasikara fa zako zao ny any teniko momba ny titandrazana mahatsara anao niala tao amin'ny titandrazana tao amin'tyko Madagasikara momba ny titandrazana zany satria efa tandansa roa koa nge nyray aty amin'ny collectif ny ray any amin'ny iny ty firaisakina dia biso iny kronika lalatena raha-potondrazafy iny hoe io loatra mampiady be hoe tahina razafindroelona hoe dia efa ela be tao an'tym dia ty mba nitendreny Ravalomanana ho candidat-ny ben'ny tanàna ahoana koa ny etezany tandansa anankiroa ifanendry zany raha fanoana dia mety marina fa tsisy lalàna voasoratra fa tsy afaka mandingana an'izay mihitsiny Ravalomanana hoe anendry azy tsotra betaka tompoko
manao hoe nantoeny mbola manana fotoantsika ao anatin'le izy voalazanao tao amin'ny ampahany any tokoa ingely izy hoe antoko roa samy manana ny maizy azy samy manana ny sata sy ny vina fa misy hoe zavatra mety nitovizana ny ombonana zany ny ampahany ao anatin'ireo tany aloha nenty tandratsana tonga dia manana ny levina izy raha ho an-Tananarivo dia Tananarivo numérika ho an'ny Madagasikara izy dia Madagasikara numérika ao anatin'izany dia mazava tsara ny azy mifototra amin'ny fanabeazana ny zavatra rehetra dia mandeha ny fitsinjaram-pahefana ary ao anatin'ny fangararan'ny asa ataony mandeha le resaka numérika le resahany eo dia eo teo ananiny eo mety hoe tao anatin'ny fanabeazana na ny décentralisation mety hoe ny zavatra anankiroa niarahana fa teo fomba hanatanterahana an'le izy dia eto misaraketony lalana satria efa nambarany taina razafinjoely lombenombiana fa narosy no atolotra mamaim-pona ny mpitata na jentoana tamin'izany fotoana fa tanaka izy ary no ampiatra ny viny eo fa tsy maintsy hoe izy a zena molavola ny atao zena molavola le izy a no mandefa ny olona ampiatra zany rehetrarehetra zany antanteraka n'le izy dia io miakana amin'le izy hoe betsaka ny lalana tongavany eo amin'ny lapan'ny tanàna eo analakely na ianao avany Ambohimanarina miditra any Akazomanga makao azonao na ianao avany Andravoangy ianao mety avany Ambondrona anao mikodidina hidinao na mety hoe avany Ambojatova ianao fa zao tao koa mandeha hélico nge tonga dia milatsaka eo izy hoe mety hélico zany ianao tonga dia tonga ianao milatsaka ka zay le izy hoe indraindray mety tsy nitovy le lalana na tongavanao raha mety nitsofoka aty isotra ianao dia mety elaelakely no vao tonga satria sady teriny lalana no rarivato no be mpivaditra morilana dia mety zay le izy mety misy tonga rapidapida dia mety sady manitsaka izy manao azafady dia zay zany le fadehany io fa samy ho tonga eo ihany dao satria izy aloha endre tokoa tonga soa ianao ary allo manahoana topiara salama re salama efa miteny amin'ny plutôt hoe anaza ny tanàna mbola inona ndray ary république koa sy tia ianao ereto tsara anaza ny seni hitory any amin'ny seni ianao anazy ho any amin'ny fitsarana ianao anazy jerenao tsara sy plutôt mety anao ovain'izay io lala-pahameran'io jereo tsara fa tsy maintsy ovainy dia inona ndray aloha mangina dia mipetà fotsiny ahoana ndray ty orany ty plutôt toananareo ndray ty lataka any ao ariana ny tombo avao fa manaova fetony okeraka plutôt maherezy tena tiako raha ngara mbola afaka amintsika ianao zany mihitsy aleo fampahery oatra zany mihitsy zay ny teny ilaina tsy mahazo kivy tsy mahazo kivy vaotana ny vaky endre tokoa tonga soa ianao ary fa tonga soa ianao eo atsoanao mihitsy le larana ka anao mbola manontany ho an'le manontany amin'ny SMS aty efa io mihitsy anoratanao io 032 11 62 80 dia 033 14 62 80 034 14 62 80 no WhatsApp ihany koa tonga dia afaka hitirana eo ny plus 261 32 11 62 80 ireo larana anaky telo miaraka amin'ny fomba anankiray WhatsApp iny nafana miditra eto amin'ny top radio ro mizaha tepaka falindao ary tafaverina ianao satrasalana zaina mesina firenako fivikao dimodiky ilazako aminareo fa tsy lava hoan'ireo olona rehetrarehetra reo timo ry prokambarisy ny lazara mivatsy ny ravalomanany no mena ny prokambarisy ampatanjaka azy fa tsy hito zany fa rehefa tonga teo amin'ny toerany prokambarisy dia lazainy fa nanatso tsera tiny etereko zany izao izy lasa fiktea ambasady fantatra nasa izy kitenenina zany izao fotoan'izao ivelarany mandray ampatanjaka ny lely ivelara zany fa mbola politika rehefa tian'ny politika izy dia misafidy miaraka amin'ireo aloha fa raha mbola zakambola anao politika hitana amin'ny matinanareo dia mandehany amin'ny herinareo amin'izay manampy anareo zao zavatra iainanareo zao ny zavatra misy maninona atao reo olonareo tsy maraka anareo zany reo tsy maraka anareo reo ary io tsy mety akateneniny-zareo hoe mety na koa na ampatezerana ny tenenana zany hitan'izao atokony raha mbola anao politika ma dia ivelarana zany zao amin'ny politika fa rehefa tianao dia mbola miarahana am'ireo dia misafidy ihany miaraka amin'ireo fa raha hoe fiarahana miaraka amin'ireo atreo voalohany izy zavatra ireo raha zaholy are mety eto mety olombafanao ihany zany miaraka amin'ny aninaty dia miaraka amin'ny anina zay rehefa avy edy ianao zany
mara générano TGV générano man politique zava-dozy amin'ny andrenanao tasy politique zany ary masonganao a lasa fiheveran'ny olona nefa hiala aminao raha mbola zany rehetrarehetinao fa na zafikiteny na iza anao na iza tianao misara am'ireo a de miala de manontany amin'ny herinareo fotsiny fatsika amin'izany nareo tsy zay Inary. Fa disque ohatra ny fananeo an'izany tamin'ny communal teo hoe ny tena ny kamaroan'ny candidata any candidat antimo ny candidat antimo ary efa hoe zay topoko dia pitafika tsy pitafika efa zay mihitsy ny tonana lizy teo dia efa mandeha dia efa nampioniriny tao anatin'le izy fa zany ena teto amin'ity tanàna ity ino a fefatra amin'izay ireo teo timo TGV fa fahitako an'le tanàna tsy nakaiza mihitsy dia nidika an'izany raha ohatra ka tsy hoe andeha amorona toko politika hafa Brito dia araka amin'ny Brito fa raha hitsinjo vahoaka Brito dia tena miaraka aminy sy manamaivana izay zavatra iainan'ny olona ny andavanandro. Faly miarabanareo manahoana resaka teo zany nareo momban'le hoe marina tsy maintsy place tena zany fa ohatra ve hoe raha ianao nono tamin'ny reninao efa miala nono ve anao zany raha tsy reninao na hoe raha aman-dreninao mitena hoe nidadanay dia toka mamilava ary ndrebody zay zany mba tiako fanontaniana apetraka aminareo satria nareo tsy maintsy manao tsindrakaingitra foana andeharaka anankiray ty aloha mahabata ary pouvrement contraire zany amin'izao fotoana zao hoe tsy marina zany niten'ny gouverneur hoe navita mission nareo satria loha dia tsy maintsy manaratsy foana isan'andro isaky manao fandara saotranao monsieur Roland toizy foana le izy fa raha ohatra ka izay tezany ray aman-dreninareo hoe rehefa mialo amin'ny ray aman-dreny efa misaronona amin'ny eny dia aratsiny amason'olona ny ray aman-dreny zay efa misora pesaka tapoko daoary eo amin'ny fiainana tsika malagasy manano le vombolo hoe mety tsara velatsy eny tompoko efa hita fa tsy mety dia tena hoe mety dia zay zany le problème dia faharoa efa nisy taontsika tetiny teo hoe misy zatra marary tratry ny aretina ny olona ray dia hoe andaso amin'ny tombo avao andaso aoriana ny tombo avao voatsabolo eretana miombo ihany ny aretina ary vao maika misarotra ny fitsaboana zay politika tonton le resahana eto politika le resahana eto ndre fiainana manokana na hoe rezay politika zany hoe ny raha ny tanàny ny firenena moa zany tena marimarina kokoa efa io tena tsy maintsy zay le izy tsy maintsy zay le izy hoe tsy azo atao tsony manao telemoko zao fa mahakendo mahakofona fa aloha tsakoana ary tsika ihany kely mihitsy inona moa le avadibady iny vadikady mipidina lela vao miteny zay le izy zay zay le izy da mafisinao zay idrisitaka ninona tsako tsara fa makarary vavony tsako tsara fa tsisy ny fitsako tsony anaty vavony eny tompoko manahoana tafiditra araisiko kely le ten'le raha namany farany teo ny tena marina dia zao tsika ponina Tananarivo tsy mandinika tsy mieritreritra aiza le fitenenana hoe ny mahasolo ny mahafinaritra dia tika sy Britannia ka 2009 dia tika sy Brito foana jusqu'à 2024 fa tonga misy fiampandovana mihitsy karaha navita zavatra moa nareo nanina ino moa zany problème tsika ta Tananarivo renivohitra faty tsy analakandany ny rano tsy misy ny jiro tapaka le olona zay manao amin'izany betabe tsy le manome tsiny dia hoy zako hoe mba adiniony raha pita le olona azany any voany ihany ny tena marina ny tadavo le olona zany dia ny tsaratsara zavatra aminy andrahoany nefa ny fiainana nety vitan'izany fitona ny tokony omena fa tsy trondro kolokolo fifidianana zany satria ny antony dia izao raisinao amin'ny faiblesse le olona hoe ty problème ny olona ty problème ko anareo frais mien frais ako dikan'izay nangazo marina maintsy hifidy azy dia ny tenareo tamin'ny voalohany ty fondateur resaka évaluation sa zay mitondra amin'ny farany taona sa manao évaluation zao mifandrofona teto Madagasikara tamin'ity 2023 fa teneniko anareo fa 2022 mbola navitana ambona telo alina ianao olombelona no mety marary ialana amin'izay fa nanomboka 2023 2024 tsy afiana tafidy tosa sotra indrindra toko zany ke zao le dia tavanao le olana tsy ho tany saina izy tsony ny olana aloha fa hoe inona ny atao manoloana an'izany
dia misy efa samy mandrisa hoe misy mahakasika ny rafitra, misy mahakasika ny olona fa na ny ary ambady ihany koa nge mba mikorotambelona koa ny ao ampiaradiany hery maro fa sao dia hoe ny aty ambadika aty ihany ary ny azy ndray izao no tsy mampitovy an'ilay izy ny aza ny fandaminany amizatrako dia mamitsah fa ty tonga dossier ty mipetra tsara tonga dia mandeha bianko ty napaky vao mananiny eo fa tonga dia raha masiny fa aty amin'ny ana ty maka tsy izay le mitranga satria tena tsy mety aminay dia mijany ty anabadika aty nge tonga dia tena hoe vao tratrany mikorotokoroto amin'ny be tamin'ny vao misy hoe tsy hoe miziriziry mba te hijoro amin'ny eviny fa tonga dia tsy haiko izay mitranga ny Corée du Nord aloha fa jereo le tany manakara tamin'ilay législative tonga dia nanaova nikorotokoroto amin'ny be tamin'ny teo le olona amin'io efa nandoko caution 100 millions le olona amin'io efa navita afisy le olona efa nanao campagne le olona efa tonga dia hoe mijanona anakoroa be tonga dia namitsaka ohatra tsy vitany mipetraka fotsiny fa tonga dia position akoropi tonga tonga dia hoe tena dia tonga dia namitsaka dia aiza nisy tonga dia bodrotsy lero zany le izy dia ingondrana tany kosa aloha tonga dia tany fozahoan'ny tena tonga tena nangano any mba tsy lazako hoe rotsaka tomany mihitsy le hoe tena zany hoe zany tsika nefa miresaka demokrasia tsika miresaka hoe fahalalana filazako hoe tsy ny ao amin'ny aty ambadika aty fa na ary ambadika ary problema be mihitsy amin'izao fotoana zao tetsyanosato ty tsy am'le andrefana moa zany tonga dia eritrereto hoe ny mpitondra nandrotsaka candidat fa ny teo koa nandrotsaka indépendant dia tonga tena tena tsy naposiko lesy hoe tena lany le indépendant zany le mitarika moa zany fa tsy hoe lany satria tena vita n'le candidat ny anina teo tena fisa amin'ny tao ihany dia ilazana amintsika hoe aty nge ary fa zay fotony alizy hoe manao misy diversion le zavatra mitranga fa raha zay koa renge mba manao mba miresaka mba tsy maintsy mba tsipika ohatran'izay koa mibaolina salama toko salama ianao mahakasika n'le resakinareo moa amin'ny anan'izy miatsika kely ano amperiko ty eo anisan'ny tena moa taolo olona mpiarabe tamin'ny rajoelona daoly any andamosy le patronareo dia le misy eo ataony ny zavatra tena hoe zany tena mba matoka alolona hoe firesy lahatra amin'le zavatra teneny satria tsisy fetakeny amin'le aza moa fa ny tena an'izay tsisy fetakena ty amin'le fiainam-boaka le zavatra azena marina tenenina amin'le fanaratsiana le foloany timo zavatra hafa mihitsy ianareo mbola miteny le fizikana 2013 dia nakazy le candidat iny combat iny satria nitenen'ny patronareo mihitsy iny combat iny tsy raha valomana raha no mifanaraka tamin'ny andrajoelona anao tenenina tsara izy fa basava tena le izy fa isan'ny berso no mifanaraka tamin'le izy hoe akena rahaferojontana lany dia iny izy iny jere tsara fa sabrika tana taolana iny tonga dia nampidirina be nytanàna forcé tany ama district na parafaravoly zany berso taolana iny zany hoe tambon'le combat vita zany le 2018 ndray mba resana ary 2013 ino any dia ny 2018 ndray 2018 ndray dia zao ndray fandeha le 2018 raha tiraka efa niteny fa ahoana le fotovidina bebe reo ary efa niteny famerana zay hoe rehefa menasena ve le olona hoe na ianareo ary atao aminareo toerana hoe vinonainao ino ny tianao fahefana sa ny vahoaka raha valomana anao teneko anareo fa tsy tia raha latsaky tsy tia mba olona zany zany efa profy tamin'ny dely zany zany naloha ny fananana nyrobainy olona toy zay ny ain'ny olona no vony eo zavatra hitany zany vakina fotsiny dia iny izy iny dia natandrina ary narary tenin'Andriamanitra mihitsy teo amin'ny fanana hoe eny ary fa dia raha mbola misy koa farany tsy foana ny fanatenako zany hoe mety ary izy zany hoe tsy amin'ny folo izy fa tenena amin'ny le tasy dia avy moa le fitaovidina ary elena tolokivolompirena le tany fiainana ireny hoe ileny efa vita any tsy tokony fanareo mihitsy manabadolo izy dia amin'ny fifidianana bentana ty zany dia io any apsila zay le nomerikany ny regasy any efa tanaratsaka tanatin'ny propagande izy dia hitany zany le fanoerana zany am'izao zany tenako zay efa mamieny miandro mihitsy zany satatiko zao lasa andrasy aloha mila milamina be dia mila tony tsara anatin'le izy satria sarotra be raha hoe menasy zany dia anao mbola andeha any amin'ny ry amin'le lanonana eny Mahamasina satria raha mahatsara nareo misentir menasy tsy nandeha tany 2018 zany le resaka eo dia hoe mitiasika eo fitaovam-piadiana tsy mitovy zao mantsy le izy 2001 tsy au pouvoir le olona resahana mbola aka fahefana fifidianana raha tena resahana ange tamin'izany fotoana zany tsy tonga hatramin'ny farany confrontation DPV
fa saingy moa efa ela teo amin'ny fitonana le tetsy ananina tetsy de tratra nykorotokoroto be tamena de avy koa nanampy le fitoriana zay nataon'le mpitsara tamin'izany fotoana zany ny mpitsara Jean Michel dia inona tonga le Tsimbadika nandeha an'le raharaha tamin'ny 2001-2002 de inona le izy tao anatin'ireny ary ngita ty hoe tsy mbola vita le fifidianana fa ny fahefana rehetra mbola teo amin'le olona teo amin'izany fotoana zany ny Amiral Ratsiraka ny fitafika ny gouvernement tout vola izy ka maninona nahavita na Tsimbadika an'le izy de inona ny dikany hoe ianao mandresy zany de manana majorité ianao no tompon'ny fahefana ianao no tompon'ny rehetrarehetra de maninona tamin'ny 2001 afaka ny fampitana tao anatin'le izy raha ohatra ka zay maninona ty amin'ny 2018 ny tsy afaka azao le izy zavatra izy zany tsy maintsy jerena amin'ny fotony ary tsy afaka jerena tematemaka hoe tety fotsiny ny raisina fa tsy maintsy jerena daholo ny continuité an'le izy any fizotrany raharaha sy ny trangany seo rehetrarehetra tsisy mahimy politika zany zay tsisy hoe manana ny foto-kevitra ijoroany sy ny vina ny dim de manana ny azy koa ny TGV fa ny zavatra misy nge maninona ny TGV tsy navita mandrotsaka candidat amin'ny anaran'ny TGV fa mitangorona ao anatina plateforme foana izy hatramin'ny nisy indray mandeha any tamin'ny 2007 fa torina zay tsy navita nandrotsaka candidat amin'ny anaran'ny TGV fa ao anatina plateforme foana de ao anatin'le plateforme misy mipitsipitsika tsikelikely ihany koa ao anatin'le izy de zay le zavatra mitranga zany hoe misy dynamique io mety miaraka amina mety hoe zavatra eo amin'ny sehatra raisam-pirenena mety mahatonga an'le izy fa tsy voatery ny zavatra mitranga atao anatin'ny rery ihany de zay le izy hoe tsika aloha raha vao mandeha amina devitra mandeha amin'ny fo de tsy tafavoaka eto tsika fa zao ihany metikodina eto metikodina ohatra ny tandrimo eto fotsiny tsika ary tena olana metikodina ohatra ny tandrimo mety mbola eo tafajanony eo amin'ny plasiny fa izy tena lasa miteraka fiamorana be misy fetraika ve tena misy fetraika angoavana amin'ny fiainan'ny firenena sy ny fiainan'ny mponina mihitsy le zavatra mitranga satria tena mianatra fadiranova antsika izy ohatra le tiana tadidika tsara nge tamin'ny fotoana 20 taona lasa nge vary 900 ny kilao de fa nampiongana fito-pitondra zao nge vary efa efatra arivo latsaka efa efatra arivo tsisy mahetsika mihitsy eo zany ao anatin'le ndalo raisina ny antso nandray kely le tele namana tava teny valina karareny da le ramse filopirenena izy no nipatana aketo Madagasikara zany ka nisy ny eto bahoaka ny sisy ny raha latsaka mino fa professeur Afelbera tamin'ny zany fotoana zany angamba ny sisy ny raha latsaka fa nanomboka tamin'ny 91 ny tadidiko tamin'izay mba efa tonga saina nisy foana ny raha latsaka isaky ny eto bahoaka fa itsikely raisonnement raha misy mandany tsara fa setipolo fiainana fa mandany tsara aloha zay salama de misaotra daoara miady hevitra tsika ka mijery zay hoe ahoana ny mahasoa ina ny lalakombana ao anatin'le izy fa itsika zany zao tsy afaka manao telomoka amin'le zavatra amseho satria tsy maintsy jerena fotsiny le izy hoe inona mahasoa zay vao mandehany amin'le mahafinaritra satria tsy maintsy miova kely tsika zany ao anatin'le izy ary zay le naovantsika an'le tary resaka tary hoe tsika ve tena vonina ny iova tsy maninona mihitsy ny raha ohatra ka hoe ny ary hoe miova ao anatin'le izy fa tsy hoe business satria ny zavatra misy gery nde tena tsy maintsy vatanina matsy ege ao anatin'le izy fa ohatra ny odikodina eo koa ngamba ao anatin'le izy hoe misy atao aoriana ny 5 sy 4 de mihevitra ny fanaovana politika fanaovana business ohatra ny resahana va ny ao ambadiky ny olona nitoananareo de olona tany amin'ny radio tamin'ny andro radio tamin'ny 2009 fa ny filohan'ny mpanohitra ao amin'ny assemblée nationale la olona taisa tena tokony mba tsorona fotsiny le izy hoe fa maninona zay le le politika misy dynamique io zany ao anatin'le fa ny be ny mpanohitra eto Madagasikara amin'izao fotoana zao taiza de miaraka amin'ny plateforme inona de fa maninona ny tonga amin'izany izy tsy manana sonom-bavahoaka fa tsy dimy na enina raha betsaka indrindra fa maninona izy ny lasa lehibe amin'ny mpanohitra de zany ngeza tokony ametrahana fanontaniana ametrahana fanontaniana ianao zany tokony ngeza be ny fanatety vanim-potoana ary hoe tena hoe mandrefa tsy mbola nisy naresy an'izany manana sombavahoaka mihoatra amin'ny folo tokoa de hoe raha zay fotsiny ary raha hoe rapport de force ny resahana de ko maninona ary no ataontsika hoe politika vorona politika tsy manana sombavahoaka fa isana amin'ny ratsan-tanana no lasa lehibe amin'ny mpanohitra petraka fotsiny fanontaniana tena mba tiako ngazay le miadevitra tika io miadevitra fa tsy hoe mandeha amin'ny nafiny hoe ahoana fa miadevitra fotsiny aho anatin'le izy satria nao fotsiny ao zany resahako zany satria nao fotsiny le izy hoe inona mahatonga l'izy da zany tena mbola manamafy tena afaka tokony miditra ao zany zay manao démonstration hoe tena lasa taoriana 2009
lasa business le fanaovana politika eto Madagasikara business zay fotsiny le izy business de anatin'ny toerovana tombontsoa izy na hoe azona tombontsoa na hoe tena hoe mba na hoe fiarovana seza koa nge azo izy koa zay mbola anokafatsika hoe loha hevitra amin'ny andro manaraka hoe amin'ny malagasy iny atao hoe politika satria raha tany ampiandohany ny everana amin'ny politika de le hoe ny tanàna ny cité ny ohatrohatran'izay zany ny hoe ahoana ny ampivoarana zany miara mirindra zany mirindra le fampivoarana le izy fa maninana izy am'izao fotoana zao lasa tsy zany ohatra ny fiheverana amin'ny politika ary tadidiko tsara mihitsy fa nisy mpanao politika zay eo am'izao fotoana zao tompon'le oeravera manara-penitra de laza hoe la politique izy zany efa nana famaritana azy c'est l'art de mentir de zay zany l'izy zay zany le hoe izy zany zao efa niteny zany l'art de mentir ao zay zany politique fa ny hafa ihany koa misy hoe tena mahay politika rangahy ny olona satria nizy ampitondra eo na avy ampanohitra na amin'iny izy dizy eo foana izy de ohatrany hoe teo foana izy andresy faty tsisy idiran'le hira tam'le tsisy idiran'le hira tam'le baoritra ataon'le tobile andao raisina endre tompoko efa tonga so ianao de andao ary efa ao ianao de miarabanao hoe mbola tsy teny ve ianao fa raha mbola tsy teny ianao de soloantsika olo-kafandray azy tonga so ianao a allo andao ary nakely zala tiatinano le ireny vokona osika tety atoko anakoroa foana nitondra hatramin'izay hatramin'ny 2001 jusqu'à 2024 le TGV stime zay ny antoko fisiny ny antoko politika eny anao fifidianany fa aloatra ho sakanana am'izay le izy hoe reo foana ve ny famadibady candidat anankitelo zao ny antenteneny zany ireo foana ve nandeha fadibadika eto ka io ary matoko politika azy kizy zao de ho fefenao tsy anao fifidianana aloha izy anao fifidianana de manova de aresy eo lahatra le olona rehefa maresy lahatra olona anao fidininy zay le izy fa tonga de atao an'izay hoe reto any ane le problème le ina teknikova momba ny resaka resaka fifidianana resaka ordonnance io tsy maintsy disqualification tena mety amin'io manaingany ireo candidat rehetrarehetra hanao an'izay tsy pima rehetra tsy haiko ny fitandrazana voakasiky na tsy voakasiky ordonnance be deaibe na tsy voakasiky ngamba de tsy manao ry zareo fa io tena tsy mety fa nisy ny fitsarana ny afaka mamoaka an'io ary io misy fifidianana io tsy azo kafakafana foana fa maninona azo kafana 68,000 andresaka ordonnance sy nirazo anatin'izy fifidianana 38,000 amin'io eto Antananarivo de ny fitsarana teto Antananarivo ve misy olona lahatra 38,000 vahoaka be ne zany teny fokotany ve misy 38,000 lahatra naka certificat de résidence zany ve any le rehetra jerena any ny tokony jerena fa ifanefika ifampiteny eto samy manana ny olazainy eto daholo raha ifampiteny eto daholo ihany na nanao an'ity na ihany na nanao an'ity fa any jerena hoe tseky voakasiky zay hoe reo candidat hafa zay sa tsy voakasiky fa ohatrany time rehetra zao hitako miteny hitako mamakary gauche droite makary fa sasany to mangina fotsiny inona ny de fandikan'ny olona an'izay adikan'ny olona an'izay de tezitra daholo hoe tsisy an'izany zay zao io jerena io fa io disqualification na candidat ie ny titandrazana efa manangona amprofo efa misy ekipana juriste efa manao an'izany ary izy efa trany ampiandohana nge fa nyteny ao anatin'le izy hoe avoay angararany le izy tio fa ny tima nge fa zatra leo aloha zay anderery ao anatin'le izy ao de tsisy olana mihitsy fa de samy manao an'le izy ambany farafaroa de zay fandehan eo fandehany satria ny tima trany ampiandohan'le raharanga eny hoe zay tsy miaraka amin'izy zany efa naseo an'le izy a de samy manao any manandrify azy ao anatin'izay amin'io resaka fitondrana ny raha io ndao raisiny anao ianao ihany aloha namana le radio namana fa mikikika azafady zany rehetrarehetra resanareo zany hoe rafitra daholo mahatonga an'izany ka le olona ireo rafitra nge mahatonga an'io hoe atao politika any a TGV de ozy nareo tsy samotsaka amin'iny fa lasa anarana iromara le anarana iromara nge tsy parti politique fa anaran'olona anaran'le folona république ny lalàna nefa miteny fa hoe rehefa lana folona république le olona de mijanona neutre ary folona Madagasikara kanefa le anarany ampiasainy hoentiny ny olona fa remirotsaka
nefa tsy atoko politika io tsy atoko politika ny irma rafitra nge mandrigny anatin'izany dika le lampandrena zany mateny tsy afaka miresaka politika sy ny raha politika ianao rehefa filon'ny republika fa filon'ny malagasy reka kanefa ny anarany no entin'olona mirotsaka ry rafitra nge mandrigny anatin'izany raha tokony zany de zao hoe tsy misy olona afaka mirotsaka raha tsy amin'ny anarana parti politika ohatra de tsy maintsy parti politika zany mirotsahany io fa le irma raha moa zany ino tsy plateforme zany io ka anaran'olona netiny anatin'io rafitra nge mahatonga zany hoe mivadika asy n'olona vadika roa rafitra nge mahatonga zany tsy lalana fena zany iny asa manao business ny politika rafitra daholo zany rafitra daholo ny mandringy anatin'io any États-Unis tsy misy olona démocrate andeha républicain ao zany fa démocrate izy de ao tsy misy olona tany parti démocrate ka nde mirotsaka vidina républicain zany any Angleterre tsy misy hoe parti travailliste izy de lasa mirotsaka ary amin'ny conservateur tsy an'izany rafitra mahatonga zany tompoko tenova zavatra eto le rafitra système mihitsy ovay zay ihany solution an'io sinon la mandro miresaka tika de hoe hidina an-dalambe aty Afrika sety amin'ny tany mahatra de lasaky mahitsy areta midina an-dalambe tsy maintsy misy an'ireny misy voagady misy maratra ary misy maty fa rehevo nisy maty eo miongana le fanjakana teneniko maitsy misy zay rehevo midina an-dalambe anao de misy voagadra misy maratra ary misy maty fa rehefa misy maty miongana ny fanjakana karaha ohatra zany tsika tsy hanova rafatra fa anao amperiseta de zay tadio tsy maintsy misy azay kely zay fa raha ohatra hoe anao fomba mihaja sy madio de amety hevitany de ovay le rafitra de milaminy io sinon ohatran'izao fony io itsika nge firema verina tantara 72 ohatran'io natongan'io 91 ohatran'io natongan'io 2009 ohatran'io natongan'io de mbola ohatran'io koa izy miverina io miverimberina foana éternel recommencement de l'histoire ny gasy de izy vao mainka miamantrany taoary fa tsy voatery hoe misy koa mety anao nandalambe de misy migadra fa maneho hevitra fotsiny izy de efa mety migadra zay za zao eto eto Madagasikara zao maneho hevitra fotsiny de efa migadra raha vao hoe zany daholo izy de zany zany mety efa am'le hoe za zao mety miandrika zany olona hoe ahoana ny opposition fa zany anao proposition de loi anova ndraiky resaka code électoral de mandeha miady hevitra de izy manova an'izany izany tena nanova an'izany ka zay fotsiny aloha le izy hoe mba misy initiative zany initiative na loi de mety miainga avy any amin'ny parlementaire akoatra ny avy any amin'ny fitondram-panjakana de hoe inona le satria efa io mampisavorita io zany le zavatra mandeha efa nidresahana foana igny mikasana zany hoe lahana feny antoko mpanohitra sy ny fanoerana de nanao tandrimo eo le izy de io moa zany ohatrany hoe misy an'io mipetraka eo zany aloha am'izao fotoana zao sety amin'ny vice président maneho hevitra matetika tokoa n'olo le olona fa ndraindray le izy ohatrany hoe tsy hitovizana ve le hevitra mandeha sa hoe ahoana mbola ao anatin'ny fanadiovana de tsy akilany hoe diova aloha ny tokotany de kokara moa nefa nirany mety madio mihitsy le izy zako fa fatoniny ahoana ny tena ilaina mety mifidifidy kofafa koa le zavatra dioviny io mety le hitanao mety kofafa makakakaka be ngama de tsy mampadio an'le izy fa le izy koa ndraindray zany zay hoe tsika koa rehefa miezaka moa zany efa tsisy mitopoteny fatratra koa nge ao anatin'le izy mba mifampizara ao de miezaka tsika manao tsy ahy hoe fa inona le zava-misy de tsy mahazo hoe tena ndraindray mantsy nitanao le misy ino moa le an'le mizy hoe inona filazan'le voiture de inona le zavatra miasa amin'ny voiture sovaly le mitarika de sovaly io rehefa asiana miazakazaka ohatrany ny ambaty lampy eny be valany eny atsirabe matetika misy niazaka zao de asiana ohatrany solomaso hoe tsy mahita afatsy nihitsy iny misy fotoana le izy nefa le fipetrako ny masony sovaly tsy tena hoe eto aloha be fa izy mahazo aty andirandirana zany hoe tokony hita ihany zany any tsika sovaly mbampajerijery ny akafisy ny akavarana eny tompoko ndahatra miverina kely fotsiny ata ange ho a tsy manao ataky ny titanindrazany le hoe Madagasikara numérique natolotra tao amin'ny fa zany teny hoe natara ny titanindrazana nge ho any miala tao amin'ny tiko Madagasikara afa mivelatra amin'le ambaindain'le zavatra tianao atanterahana ka tao ahoana hoe Madagasikara arsaika mba tian'ny akilany de zay io mividividy olona io izy zarazara ao anjakana ohatra izy zany nareo zao ny teny hoe natolotsy ny titanindrazana le izy
tsika ngamanina tsara fa takla be koa angeny nazany tiako Madagasikara teo amin'ny fitondrana ame ohatra zao tamin'ny Patrick Ranamanana be ny tanàna tiako Madagasikara izy teo Antananarivo vao nanala ny réunion kely izy tonga dia ohatra izy ny UNDP manao politika sy mivelany mampijaly olona ohatran'izao salan'izao za na tsy arytsara mihitsy satria nahita amin'ny fanalana an'ireny olona ireny sy teny alalambe le olona ary nesorina ny faly hoe averina ny amin'ny sainay izay faly fanaovana politika eto amintsika tsy fijery politika eto amintsika sy mampandroatra miteny zao ary tamin'ny 2001 le hoe resaka remasy tiako Madagasikara iny efa mivaleny amiral tamin'ny 2018 iny ka nanao fandarana manokana izy dia mbola niteny izy hoe izy olona mbola lany fa tsy Ravalomanana tamin'ny miverina notaka maty izy tamin'ny 2018 dia iny no vako aziny fa za koa miteny foana hoe tsika tsy miova mihitsiny raha mbola fanaovana politika ohatran'izao no mahazatsika fa tena mitondra politika ihany tena manefitra atsika nahita tamin'ny 2007 reny le premier forage-ny Tsimororo fa tena mpanao politika be mahavita an'ireny fa tokony mba hiresaka taminay Ravalomanana vonana maniova tokony izy rery ny FM nefa etrankilana na hoe misy décollage économique io satria Ravalomanana tamin'ireny déclaré hoe hanao raffinerie-zaka amin'ny faritany mba hahafahan'ny malagasy hijiko an'ilay dia zany mahavoatsika na hoaika na hoaiza na système iny tsy mahita fa système rotelera be zao miaty eto amintsika kinona indray sotra teo